Za miala tsiny fa tena tezitra aho omaly. Namaly olon-dehibe mihitsy ny hafarako fa misy io fihatsaram-belatsihy io ihany tsy nahatonga Ravalomanana teto. Ary raha io mbola tohizanareo avoakako eto daholo ny zavatra nataonareo. Averiko tsara ho en'ny mpitantana rehetra tao amin'ny mouvance Ravalomanana. Fa raha mbola mitohy fiatsaram-belatsihy, avoakako eto daholo ny zavatra nataonareo. Fa tsy mety ilay izy, azavaiko. Vakiko batsilana eto ny hafarany. Ny zavatra misy dia izao. Zahay tsy manaraka tenin'iza. Avaly tsara nisy niteny an'izay. Zahay tsy olon'i Mamy Rakotoarivelo, zahay tsy olon'i Rajemison, zahay tsy olon'i Botozaza, fa zahay olon'i Marc Ravalomanana filoham-pirenena. Aoka hazava tsara zay. Fa tsy hoe rehefa tsy manaraka ny tenin'i Mamy dia tsy olona. Zay angaha mitolona ho azy? Ny zava-misy dia ty, ny tompon'ny Tiako Madagascar dia miteny hoe mivondrona ianareo fa zany zanako daholo, na nania na tsy nania, fa zay ny tsara fampihavanana. Ary efa niteny ary anie ny teny ambony hoe zanako daholo nareo rehetra. Amin'izao fotoana izao misy mitsivalana maka ary indray. Nefa ao an-tranony anie e! Ao an-tranony neny, ao amin'ny Faravohitra, matoa olona ireo nampidiriny tao, izy rehetra, na iza na iza nampidiriny tao daholo, na sahona na akoho na gisa na akoho na kisoa, zanany daholo. Ary le izy tena hafahafa. Hafahafa. Rehefa atao hoe mifamela fa samy nanana fahadisoany dia mifamela. Fa tsy manao tsindrim-paingotra ny sasany. Zava-misy dia ity. Io tim io rehefa nitenenina teto hoe ity ny didim-pitsarana, tsy misy didim-pitsarana hoe ianona ny tompony. Tsisy anatiny iny zany. Fa zavatra tsotra hoe nomeny tsiny ny ministeran'ny tany. Samy nanatitra taratasy tany daholo na vazaha na ry Mamy Rakotoarivelo sy Zo Arimihaja. Dia mba niteny ministeran'ny tany hoe mifanaraha nareo fa maty le antoko parti tena natanjaka. Nifanaraka zareo. Zahay mbola tsy tany an! Nifanaraka zareo, nanao taratasy mazava tsara. Nesorina ny vazaha, dia nesorina ny an-dry Mamy Rakotoarivelo sy tsy haiko na nesorin zareo ny azy. Dia nametraka taratasy tany amin'ny tany fifanarahana mazava tsara hoe ity antoko politika anankiray, reto ny anarany, tononiko. Razavo Razoarimihaja, Mamy Rakotoarivelo, ao daholo ry vazaha sy ny sisa sy ny sisa fa zao tsy azo ampiasaina io anarana io mandra-pahatonga ny kongresy. Rehefa hivoaka amin'izay ny arrêté, miteny zalahy ry ry Mamy Rakotoarivelo, anay ny tim. Aiza hisy zavatra tahaka an'izany e? Manenjika an-dRajoelina anao tsy manaja sonia nareo zany tsy manaja sonia nareo? Dia niteny aho zahay aza atao zazakely fa olon-dehibe daholo eto fa aza atao an'izany zahay fa tsy mety. Ary io ihany fitapitaka tao Belera io. Tany aho fa niteny, ahoana resaka tim? Aza matahotra mamela fa hainay ny lalàna, tsy azo. Ahoana ny candidat neny ianareo magistrat be dia be reo? Aza matahotra mamela fa hainay ny lalàna fa candidat i neny. Nefa zalahy manao akory eny panorama raha vao CS deux, CS un. Dia iny neny tsy candidat, zalahy te hanao te hanao président. Tandremo a! Fa matoa Marc Ravalomanana tsy niditra teto, namadika daholo nareo rehetra. Fa tsy ny namadika ihany namadika teo. Fa rehefa mifamela, mifamela. Za tsy namadika an'i Marc Ravalomanana, za tsy anatin'izany. Raha namadika aho nalaiko ny milliard sy quatre quatre tany Tsiafahy. Fa aleoko ary mipetraka tany amin'ny trano ratsy be tsy mihinan-kanina any. Anaty lavaka any fa ny fitahana foana dia mbola io fiatsaram-belatsihy ihany no atao. Ahoana ny hanekenay an'izany? Rehefa mifamela mifamela. Mbola nanenjika ny sasany izy teo hoe nareo anie namadika e! Ary olona nitohananareo nga tsy namadika? Iza nanao taratasy voalohany nanohana Rajoelina fa tsy Zoarimihaja? Pasitera Mamitiana ara namaky taratasy. daholo na tsy zaka ara. Nenay tsotra, rehefa fampihavanana atao dia atao fampihavanana fa aza mihatsara velatsihy. Any amin'ny kongresy milatsaha daholo dia any ze lany any lany. Zay ny zava-misy. Ary raha io mbola hoe vaky hibatsilalety fa avereno foana. Fa ho hitanareo ny marina tena marina amin'izy io. Hoe naninona Neny tsy kandida? Naninona Dada tsy tafiditra eto? Iza nanao fampiraharahana tany? Iza niresaka tamin'i Rajoelina tany? Fantatro daholo. Ary za nantsoin'olona farany tena farany, farany tampony amin'io fitsarana io, nanazava zavatra tsara tamiko. Fa rehefa ilainareo hoe vaky bantsilana eto fa tsy vanona daholo. Apetrako any iny. Mipetraka ny minisitry raharaham-bahiny. Nianatra daholo izay zanak'i Dada. Fa na omby ara mila passeport rehefa mivoaka ny faritra misy azy eto ta Madagascar eto. Ny omby miala any antsimo mila passeport miakatra eto Antananarivo. K'aiza koa hisy olona tsy hitady passeport zany? Teneno ny marina! Omeo azy passeport e! Izy anie olon-dehibe e! Président République anie no mahafantatra tsara eo amin'izao andro izao ianao miverina any an-tanàna. Ataovy ihany ary nareo irahan'Andriamanitra hanao zavatra tsy fanao. Izao ny mpivarotra roahana amoron-dalana. Taiza koa nisy mpitondra teto na Rajoelina nenjehina ary rehefa fety ny andro avelany hivarotra aloha ny olona dia teneniny hoe am 28 juin nareo miala daholo. Izao alohan'ny 26 juin ny fety akorontanao ny olona mivarotra. Aiza e? Efa irahan'Andriamanitra hanao zavatra tsy fanao. Ataovy. Ataovy fa mety. Dia hoe atao amintsika aty. Misy ambassadeur anie eto e. Dia tevain'ny ambassadeur izany tanao mpivarotra daholo. Mba mieritrereta fa tsy mety. Alefa hoe alefa any Magro eny zay nga ah, tsara. Za tsy rano nikopaka tonga namana voalavo mafy fa ataovy be dia be hoe taritinay rehefa farany e. Zany zava-misy eto zany. Misy zavatra tsy mandeha. Misy zavatra atao kitoatoa. Rehefa mifampiresaka ianareo mirahalahy tsisy mahafantatra ze any ataovy fa za eto an-tanindrazana mahita zavatra tsy mety manakiana zay ary mitaky ny tsy mety eto zao enim-bolana zay tsy mivoaka ny gadra politika ny tsy mety eto zao enim-bolana zay enim-bolana mahery tsy mivoha ny radio nefa teny fotsiny hoe sokafy ny radio misokatra teny indraim-bava fotsiny hoe avoahy ny gadra politika mivoaka ny gadra politika Teny indraim-bava fotsiny hoe miverina amin'izay président, miverina. Enga anie ka mba tsy atao ampandredrisa ny olona rehetra mpomba an'i Marc Ravalomanana na ny Malagasy mitady asa ny fanokafana ny Tiko. Fa tsy hoe mafimafy ny eto Magro hoe sokafo ny Tiko. Tena tsara sokafo ny Tiko raha tena mila fampandrosoana fandrosoana iasan'ny Malagasy rehetra. Tena tsara! Fa ny atahorako atao fampandrosoana adrisa malagasy fotsiny dia tsy atao ilay izy. Na ny agoa na ny asa rehetra. Tena tsara! Manosika ny minisitry ny industrie mihitsy aho hoe ataovy fa tsara anie mamoha ny tiko e! Be dia be ny miasa, ny mpamboly mahazo tombony, ny mpivarotra mahazo tombony, ny mpihinana. Ara-dalàna daholo. Ny menaka ara-dalàna ny vidiny. Fa tsy mitovy amin'ilay taloha iny 500 kilao ny vary nefa hatramin'izao tsy ary hita izay tena misy azy. Ny any amin'ny faritra atsimo, raha tena hampihavana marina amin'io faritry ny atsimo io, toroko lalana anareo fa za mba fa nanao an'izany. Antsoy ny olon-dehibe. Misy lonaka ao, misy mpitan-kazomanga ao miresaka ambanikily. Fa raha basy no entinareo hampihavana any, tsy mihavana zany io fa misy lonilony. Ny fomba fanaovana azy dia atoroko anareo tsara. Hoento ny miaramila sy ny zandarma tsy manino. Fa rehefa ampihavanina zareo ampiresahana io fokontany anakiroa io, antsoy ny ray aman-dreny rehetra, Ianareo mpitondra fanjakana na minisiteran'ny atitany mitovy amin'i Ratsimandrava, fokonolona, iny no afovoany dia atambatra tsara izy rehetra tsy havana hoe ty tomponiana ty tomponiana dia miresaka. Fa ny miaramila sy ny gendarme miala cent mètres an'izy rehetra. na 50 mètres iny satria raha misy manakorotana zay vao miditra reny fa tsy basy no ampihavananao azy eo. Miala tao basy io dia mifamandratra indray izy rehetra. Zany resaka samy malagasy zany. Vita io. Fa foano aloha ny malaso ambony latabatra. Foano. Fa raha tsy foana ny malaso ambony latabatra, tsy rava io. Raha tsy foana ny mpanondrana bois de rose, tsy foana io. Mpanondrana gaigilahy zao lasa HVM daholo. Io bois de rose io, io miova ny toetr'andro. Tapitra ny bois de rose malagasy, miova ny toetr'andro malagasy. Juin zany taloha efa tsy hay intsony zao, miovaova tahaka ny ino tsy hay tsy tsy ato tsy ato. Ka tsy ataoko lava ny kabary. Mirary fety sambatra ho an'ny foloalindahy. Fa izahay koa manao fety eto amin'ny Magro eto izahay satria tsy tonga dadanay. Avelao handeha tsara. Averiko aza mitady korontana alohan'ny fety. Ny fanalana mpivarotra mitady korontana nareo ataovy eo. Ny sasany koa mieritreritra ho ben'ny tanànan'Antananarivo mandaka an'ireo ataovy eo fa tsy lany eo ary ianao koa anie tsy ho lany izany fa ny anay ihany ho lany eo. Misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy. Isaorantsika Manuel nitondra izay kabary izay.